Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa tianao Jesosy. Na inona na inona lasanao. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa mombanao izy. Mahitanao izy. Miaraka aminao isan'andro isan'andro ary tsy mandahoanao mihitsy. Na iza na iza aleanao. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa eo ampelatanany ny adinao. Rehefa netinao ambavaka ary tanana mahery ny tanan'Andriamanitra azo antoka. Tsisy maharombaka azy eo ampelatanany, aza manahy intsony. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa ny finoana kely izay anananao na dia tahaka ny voatsinampy aza dia tena ampy tanteraka hiatrehanao sy androdananao anio olana izay eo anatrehanao io. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa tsara ny fitondranny fiainanao. Andriamanitra endry izy, fantan'izay ataony, na dia mety hoe tsy mifanaraka amin'ny eritreretinao ary ny zavatra mitranga sy ny zavatra miseho, tsy adala Andriamanitra, matoky ny fitondrany. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa voavela ny elokao rehefa mibebaka ianao. Na inona fahotana izay tononinao ao anatin'izany, aza misalasala mihitsy, ekeo fotsiny, voavela ny elokao. Ary mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa nentiny teo ambony hazo fijaliana daholo. Ny filana sy ny famatorana ary ny fahazaran-dratsinao rehetra ary tena vita resy maty teo daholo izany dia manaiky an'izay fotsiny ianao dia raiso vokatra izany ny fanafahana omeny ianao. Mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa zanak'Andriamanitra ianao ary fanahy maheriny ao anatinao ny fanahiny avo indrindra ka na inona inona asan'ny maizina izay manodidina anao dia efa ao anatinao ny hery hanoerana sy andresena an'izany. Ianao no atahorany fa tsy ianao ny tokony atahotra azy. Ary mila manaiky tsotr'izao fotsiny ianao fa noho izay mahazanak'Andriamanitra anao izay dia voasoratra any an-danitra ny anaranao. Voasoratra any an-danitra ny anaranao satria ianao mino ny hafatra izay nataon'i Jesosy teo ambonin'ny hazo fijaliana ho an'ny tenanao. Manekery havana aza misalasala. Fambaran'ny Romanina toko fahafolo andinin'ny fahafolo fa amin'ny fo no inona ahazoana fahamarinana ary amin'ny vava no anekena ahazoana famonjena. Ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra. Amena.